Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 19 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 20 aprily 2025 amin'ny enina ora maraina. Hikorontana hatrany ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana, atsimo ary atsimo atsinanana nosy noho ny alondrano atonina vaventy any atsimo andrefana. Hahery araka izany ny ranomasina amin'ny ankapobeny, tombanana ho roa faingo dimy Hatramin'ny 3,5 metatra ny haavon'ny onja, any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo atsinanana. Mety hahatratra efatra metatra ny manamorona ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefana. Anio 18 aprily hatramin'ny 20 aprily maraina ny eo anelanelan'i Maintirano sy ny Tanjovohimena. Anio 18 aprily hatramin'ny 19 aprily manomboka eo amin'ny Tanjovohimena hatrany Vangaindrano. Mahazo ny fampitandremana miloko mena ny morontsiraka voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny maraina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Alonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanorana ny Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona ny any atsimon'i Mananjary. Ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ary onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny any atsimon'i Farafangana. Hisy alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja telo hatramin'ny efatra metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 3,5 hatramin'ny efatra metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, hisy tandrifin-drahona vitsy ny any avaratr'i Morondava. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra. Tanjon'ny vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ny maraina ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa ny tolakandro. Ho tony ny ranomasina. Haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona mahalana. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4,5 metatra.